Cashback, c'est une asine production des bonnes authentiques dans ce bâton fêti. Les apôtres de la gamme pour décembre, on nous camne les ours, on nous tout le temps, on nous a mis les cartes dans ce bâton. Et là, on a mis les THT. Tu la boobs. Mais c'est Saïd. Benji. Ariane. Vite dire, t'es l'univers. Partenaire média, Cool TV. Partenaire, compagnie Vita. Dans ce bâton fêti. Les apôtres de la gamme pour décembre, amenez les ours tout le camp. On nous tout le temps, on nous a mis les cartes dans ce bâton. Sardine trésor. Sardine matière ou c'est Sardine trésor. Mais de bien comme salade, mouf, n'aouye to goûter n'enquise. Saka frétra et tche. Haswanja la la mer comme tsak tsaki. Sardine trésor. Qualité naze, outside. Riche en oméga. Il est un bel et femme fête, hein. Et une jean de mouf à mer comme fien à gagner. Sardine trésor. Am la tique ou Salama ma fafu, vous êtes naturel, elle vit à Malaga, ça te sent d'être. Ni mouf, contena mouf. Passez une nuit inoubliable pour le grand rendez-vous de l'année, la Saint-Sylvestre 2016-2017 à l'espace Nambinsu Talatamat. Un grand buffet gastronomique, boissons hygiéniques, gâteaux du nouvel an, champagne à minuit, animé par Nambins Orchestra. Billets en vente au Super Music Analakeili. Réservation obligatoire au 033 11 055 83, 033 11 055 84, 034 04 538 78, 032 40 069-84. Nuit de la Saint-Sylvestre exceptionnelle, le 31 décembre 2016, à partir de 20h, à l'espace Nambinsu Talatamat. Asa azo hira mitsy ve lira le bibavy tena mitsy. Tsao pendrasana tsao tsika itony mazatra. Asa dia vasy papa ho antsika rehefa fantatsika mpanaraka ny sokolona dia ohatra zao ny fotoana ny feo gazety dia ndao hoe nontsika fitiavana indray a mpitiavana sy ampinahitra be no anolora mihitsy hoan' izany any. Ny gazety Les Nouvelles no anomboantsika n'izay feo gazety izay eto amin'ny pejy voalohany eto. Fin des délestages, promesses non tenues, une fois de plus, ça omnipète Svavalombine Foul. Pétanque France, les Malgaches dominent le classement, omnipète Svainabine Foul. Vœux de Noël, les évêques insistent sur la lutte contre la corruption, omnipète Sifatel. Assainissement après Noël, plus de 2000 tonnes d'ordures dans la capitale, omnipète Sifadimi, Nikazeti, les nouvelles, nous, Aïtanoa, ni Andindinzei. Manarak, Tarach. Ny sandoka ho talen'ny ministera tratra ilay mpisoloky ireo mpampianatra frama ao amin'ny petsy fa telo ny misy ny andinindiny. Ny fototry ny delestazy, milina simba, soloka tsiampy, rano rehitra, teboka telo ao amin'ny petsy fa valo. Toamasina no lobain'ny jiolany volandrakitra krismasy ao amin'ny petsy faharoa. Mozika pop no demandry George Michael ao amin'ny pejy fa efatra no misy ny andinindin'izay. Fivondrona ny evêky areti-mikiky ny kolikoly ny tsy fandriam-pahalemana ao amin'ny pejy fahadimy. La vérité, retour du délestage mahafaly solon'andrasana rattrapé par la réalité ao amin'ny pejy fahatelo. Mialaza zoe lo top de sa forme ao amin'ny pejy faharoa. Interview exclusive de Kaila, la slamothérapie soigne les mots par les mots. Awamni Petsi afa valun misni andindin zei. Ambouchou Manzak, info DRH de ministère piégé. Awamni Petsi fa dim. Centre d'accueil, les sans-abri restent réticents. Awamni Petsi fa irakiambin foul.
Madagascar Matin, affaire Augustin Diamananour, verdict ce jour, ao amin'ny pejy fahatelo. Fanafianjy ola, norobaina ny entana avy eo nitsatoana antsy ilay vehivavy, ao amin'ny pejy fahiraika ambin'ny folo misy an'izay. Dossier ny gazety Madagascar Matin, économie monétaire, notre système financier demeure fragile, ao amin'ny pejy fahadimy. Amboy Mangarova, Kilunga Mlalo pour la jeunesse, Omnipedzi Afarou. Centre d'accueil, les sans-abri ne sont pas intéressés. Omnipedzi Afarou, Sivi, nous, Aitano, Nyandindin. Inan Vavau, Tana Inabifoul Shruari, Ertona Nyaretana Nfanzakana Tsimatmanout, Omnipedzi Fatel. Fampidirana ho mpiasa mpanjakana ilay lampisandoka iraitra tehaka niaraka tamin'ny antota taratasy ao amin'ny pejy fahafito. Praiministra Solonandrasana tsy masiteny tamin'ny delestage ao amin'ny pejy faharoany misy an'izay. Antsirabe mpivarotra anana maty ny seporina tao an-tranony ao amin'ny pejy fahafito ny gazety Inona ny Vaovao. Free News. 20 personnes en garde à vue, dont un fils d'un ancien ministre, un maire et des hommes, entre Yomni Petsifa, Roun Misianzaï. Vachane Faratam Nifakanakir, Zanakam Nishateu Alousi ou Lamarbe, Votazen Polisi, Awamni Petsifa In. Le délestage perdure, la Zirama est dans l'impasse totale, Awamni Petsifa, Efachan Misnadin Dinzaï. Professeur Tiavalkri Célestin, Tsiavalik Celestin foana ny halatra mpifa mamotika ny firenena ao amin'ny pejy fahafito. Air Madagascar, 90% des requêtes rejetées par la direction générale ao amin'ny pejy fahatelo ny gazety Free News. Gazety io, Rara Augustin Andriamananour, anao rodobe anio soamamanina inany korotana eny Anosy ao amin'ny pejy faharoambin'ny folo. Andrim-panjakana atao eny avolona izy ma 9 janoary 7/17 ao amin'ny pejy 15 misy an'izay. Vaovao Morondava, telo lahy matin'ny fitsaram-bahoaka teo imason'ny polisy ao amin'ny pejy 4. Eric Manana sy Jenny Tamby no tsangambaton'ny fitiavan'izy roa ao amin'ny pejy 5 misy ny andinindin'izay. Vitsolika, tsy voatery hidina ny entona midina aza ny any velany ao amin'ny pejy 3. Ambotrimanjaka, lehilahy misandoka ho taly ao amin'ny mainina amin'ny pejy 4. Midi Madagasikara. Délestage et coupure d'eau dans tout Ana, souffrance des usagers depuis vendredi dernier ao amin'ny pejy 5. Bilan 2016 de l'économie vers une relance tirée par les investissements. Recrutement, maître Fram, info DRH arrêté. Tribunal Anous, forte mobilisation des pro-Razuel à ce jour. Décès de George Michael, l'hommage du monde de la musique à Omnipedzi Fassi Viavlou. Présentation de vœux le 6 janvier prochain à Omnipedzi Fatel. Vol d'électricité, plus de 2 milliards d'arrières de manque à gagner pour la Dirama. Omnipedzi Fafitambinful, Arfaran et sécurité et corruption. La FFKM sort de son silence à Omnipedzi Fafitambroupoul. Ok, mankasitraka amin'ny sondra iny tondranay ny feongazety a nzaranay ny tsaroa fantatra amin'izao maraina izao ampatsivina trano fa anatin'ireny feongazety reny vakitsika teo ireny no hitantsika ny fandaharam-potoana eto amin'ny Cool TV. Zao anaraka nyity sary ity vetivetitsika dia misy fionkitana rehefa aveo, mbola ho avy antso rehefa aveo ihany koa sary zay afantsika mitsoaka lesina matetika ary zareo aziatika manao anazy rehefa fitova etitsika eto izy a, fa mitindra mitorakitritra reo andianina indray a. Lesona kely ho an'ireo kamy betenta, ho an'ireo kamy nisahirana, dia mampiasa totody jareo ny afetsehny ledala fa aveo misy lesona soana any anatiny hoe ay rehefa kamy ohatra zao ianao na ny olona ohatra zao ary a, dia ohatran'izao a, dia tsotra resaka lavabe tsony a, fa mba arao fotsiny le tantara dia ho asika ao anatin'izay ny afatra.
Ye, lesona anisany azotsoana anatiny iny dia izay mihitsy ny le hoe enao salama sy manana salama, fa salama saina, salama vatana, afaka mitady, afaka miary tsara io a, saika ampiasa totoa sy ny tsisa ary be atotoa mihitsy afonoka azy vokatr'izay fananan'izay. Fa entintsika any amin'ny ratsy ilay izy indraindray a, satria hoe izay ve mety approche mora indrindra ny azahoana volona tao daholo rehetrarehetra. Avy eo ianao nangataka tany amin'ilay chef district teo iny, izay ilay tantara chef district any amin'ilay faritra misy azy a, ilay ranamana teo. Jerena ilay izy ka ia ranamana ary a, handicapé ihany koa raha ara-batana dia ohatran'ireny ilay izy hoe na handicapé, manana handicapé na manana fahasembanana ara-batana, izay ilay izy amin'ny teny malagasy matio, na manana fahasembanana ara-batana aza ilay chef district. Niotra izy matoa tonga tamin'iny toerana iny a, nanao ny ezaka izy hitandrify azy a, matoa tonga amin'ny toerana iny dia maika ve fa ianao salama saina, salama vatana, izay miriaribe eo petsaka izy ihany. Rehefa aty amintsika moa izy dia aiza dadanao sy mamanareo rehefa ny ankizy no alefa manao an'ireny, fa any izay tsy mamivola zazakely wawawawa, iny mba zaraina kely vetivety fotsiny ny coup de cœur tamin'ity maraina ity. Mbola ho avy ny phrase du jour rehefa avy eo. Nanaraka fionkitana ary vita ny fionkitana dia efa mahastopinareo a amin'ny antso. Fa fionkitana aloha izao dia miaraka mihany daholo be lehatra amin'ny poisson ndao ary. Ho anao be lie indray ary dia onikitana. Onikitana ho an'ny be lie hoe ny fifandraisana amin'ny ao an-tokantrano ao, ny fifandraisana eo am-pivady indrindra indrindra, izay ny tsara hifatohanao ry Bélier. Ny loko mety aminao dia loko marron, gémousse cancer ny tsara miaraka aminao ary larana fito, ny iray ary ny sivy a, izay ny mety amin'ny Bélier. Ho an'ny taureau, aza voaka hono ny atezeranao na farafaratsiny ianao miandry fotoana mahamety an'izany. Ny loko mety amin'ny taureau dia ny loko mena. Milasiny scorpion sagitaire ny tsara miaraka aminao ary larana roa, ny iray ary ny valo a, izay ny mety amin'ny taureau. Ho an'ny gémeaux kosa indray dia ho nikitana, azo tanterahana daholo ny zava-drehetra amin'ny tian'io tia gémeaux, aza miafiafy mihitsy. Ny loko mety amin'ny gémeaux indray dia ny loko gris. Vierge sy capricorne ny tsara miaraka aminy, larana sivy, ny enina ary ny telo, izay ny mety amin'ny gémeaux. Ho an'ny cancer kosa indray ary anao ny safidy amin'ny hoe hiaraka amina olo-tokana ve hono ianao a, sa lalaka kely indray aloha. Ny loko mety aminao ry cancer dia ny loko gris. Gémeaux capricorne ny tsara miaraka aminao ary ny larana fito, ny roa ary ny sivy a, izay ny manambina ny cancer. Ho an'ny lion kosa indray dia hono kitana, mety sy fifandirana hono nefa hisy arak'izay ihany koa ny fitiavana. Ny loko fotsy no mety aminao ry lion, dia verso sy poisson tsara miaraka aminao. Ny larana valo, ny telo ary ny iray kosa no mety amin'ny lion. Ho an'ny vierge kosa indray ary izao dia ho indray ny kitana hoe sara ho samihafa mihitsy ny vierge, ny asa sy ny fitiavana, fa io no manahirana anao matetika. Ny loko volomparasy ny mety amin'ny vierge dia cancer scorpion tsara miaraka aminy. Ny larana valo, ny telo ary ny efatra kosa no anambina ny vierge. Ho an'ny balance dia ho ny kitana, aza mieritreritra foana hono ianao hoe ho tonga lafatra ny ao anatin'izany fitiavana izany a, fa mety misy ihany koa ny olana. Ny loko mety amin'ny balance dia ny loko orange. Balance toa anao ihany tena mety miaraka aminao sy ireo manana signe capricorne. Ny larana kosa anambina anao dia ny telo, ny roa ary ny sivy. Ho an'ny scorpion, mizotra tsara aloha raha ny fiainam-pitiavan'ny scorpion saingy arao maso ihany hono. Ny loko mainty no mety dia sagitaire sy verso tsara miaraka amin'ny scorpion ary ny larana telo, ny roa ary ny valo a, izay kosa ny mety aminy. Ho an'ny sagitaire kosa indray dia ho ny kitana, ho maro toerana tsara hono ny fiarahanao amin'ny olontianao, tsy ho voazongozina amin'ireo aretina avy any ivelany. Ny loko mety dia ny loko marron, vierge sy poisson tsara miaraka amin'ny sagitaire. Ny larana valo, ny fito ary ny iray kosa no anambina azy. Ho an'ny capricorne kosa indray dia ho ny kitana hoe ila masikelikely no manomboka ny ora disadisanisy a teo aloha iteo. Ny loko mainty no mety aminao ry capricorne, dia gémeaux sy cancer ny tsara miaraka aminao. Ny larana sivy, ny roa ary ny dimy kosa, izay no mety amin'ny capricorne. Ho an'ny verso izao ary izay teraka ny 12 volana janoary hatramin'ny 5 volana febroary dia ho ny kitana ho an'ny verso hoe mandiny tsara aloha izay vao manaiky, ampiasao ny saina rehefa miresaka fitiavana fa tsy ny fo ihany. Ny loko fotsiny mety aminao verso dia sagitaire sy verso ny tsara miaraka ary ny larana roa, ny iray ary ny enina, izay no anambina ny verso. Farany ho an'ny poisson dia ho ny kitana hoe tandremony fa mety misy zavatra tsy hitanao ry poisson a, nefa ny olona rehetra efa mahatsikaritra. Ny loko mety dia loko marron, lion sy vierge ny tsara miaraka amin'ny poisson ary larana roa, ny iray ary ny fito a, izay no mety aminao.
Tsona mpafantaranay ny tsarovatatra anatin'ny tontolon'ny kitana sy ny manodidina azy ny antorozo dia vakanjo mena ny anaovany amin'izao fotoana izao dia efa mihatsara izy ireo tsy dia mankalaka. Mafana marina sy ireo. Zay ny tenenky ny sorokany ny avatra mafa asa ny firy maripanao velany eo amin'izao fa miakatra miakatra 5.5 degré celsius izy tamin'ny fitora ilay nijerentsika teo iny miakatra ihany io araka ny voalaza fa dia hafana ny andro amin'ny tian'io ity. Ie araka ny toky efa nomena dia tsy lava resaka tsony izay fa indray ny antso avy any aminareo hitafatafa mivantana izay zika ilalao a zao tsika bonnement ray volana any amin'ny beauty center fa tsika manao muscu manao spa ary ihany koa manao cardio a raha misy antso efa voninao a dia tsy ampindrasinay tsony ianao misy ny voninao salut allo tatapeo satsy mahay miarabe miarabe tompo salamitra e iza le miantso anay mahenonao mahenonao iza le miantso ay tsy anaiko misy zina fa le malin le tsina azy ino moa fantany zina maly ina moa tsy tadidy aleo meko fantaniana vaovao zina ary meko fantaniana vaovao zina a zaho ary anaki telo ny ora fandefasana dokavarotra eto amin'ny sokola amin'ny firy avy izay ora izay ray sisy tsy amy folo aloha e ae fa amy fito sasany le teo amy fito de amy fito sasany de ray sisy malahelo ndray zay milaza amy zina fa tsy amy fitsy fefany le farany any a de hitako zina fa mazoto miantso be de mamerina indray miantso rehefa fefa mazoto be izy miantso foana raisika indray namana manaraka ary omentsika vitana avokoa ny mpanaraka ny sokolona zao ianao le mijery miantso io any no tsara vitana azo an'le abonnement ny ambeauty centeur miaraba tompoko allô mahinanao zay iza tompoko le miantso e mirabantina dao tonga de ilalao vetrany fa fantatra fa ilalao ny antony idiranao eto amin'ny sokolona amin'ny tsimarainy ity mijery sokolona ianao ohatramin'izay a dao ary rehefa mandeha ny feonkitana de misy pont de filante zay mandeha eo ambany eo mba azonao tenena anankiray roa amin'ireny ve zay hoe inona le soratra mandeha eo raha izay zay ilainy ireny de amin'izao andro fety zao a sekora de ny urgence hôpital inona urgence hôpital e raikitry ovalinao tsara le izy fantanina manaraka ary am misy dokavarotra ny beauty centeur mandeha eto amintsika eto foana matetika a de eo am'le soratra hoe beauty centeur io misy kitana anaki firy ary nisan'le kitana soa misy anaki telo ve sa anaki dimy sa anaki enina teny indray mandeha anao a vitana koa zany vitany zany telony marina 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 le izy inona ny signe astrologika anao inona le signe astrologika anao belie one belie tsara chance ianao tamin'ityan'io ity a aza miala fa de ho raisinao amatika ay mbola misy fantanina raika i fantanina ray ary antsy vovalin'ny zina teo le izy amin'ny firo avy mifandefasana dokavarotra eto amin'ny cool tv anaki telonareo ao ato amin'ny sokola azafady amy fito a de amy fito sasany a de amy valina tsota fotony ino sisa nefanefa ino sise mamerena miantso fa tsy maniny za le lalao nataotsika de mamerena miantso afa zay eto foana a de ndao raisina indray ary miantso manaraka efa teo efa mbifitra efa teo raisika ary miantso manaraka omena chance daolo tsika rehetrarehetra mijery ny sokolona miaraba tompoko maka toerana tsara ianao manalavitra ny vata vita lavitra ilantsika amin'ny larisaina de amin'izay afaka miresaka mazava tsara tafiditra hony ianao tonga hoy dadabe
Salanda tompoko. Allô? Miarabe, afaka miteny. Miarabe tompoko. Miarabo. Efa tafiditra ianao io e. Tena lavitra be ianao. Lasa mihitsy moa e, raisintsika zay antso efa vonona manarakaritra. Miarabe tompoko. Allô? Mahaino anao zay afaka miteny ianao tompoko efa tafiditro. Allô? Salanitra e. Iza le miantso? Iza le miantso anay? Lazalazao ny anaranao? Lazalazao ny anaranao. Enatra be ve dia tsy hiteny? Asoko sara tsy andrehany paosa. Chine be a. Sara anandrana andra fotsiny ho anarana mohatra fa tafiditra amin'ny vatana eo ahy e. Anay vatana tokoa ve le fandarana mandomba andrama anao e. 034-20-548-88 izay nafa anareo miditra amin'ny vatana tompoko lasy tompoko vavy. Raisintsika ny antso manaraka miaraba tompoko. Miaraba anao tompoko. Salanitra tompoko. Ye, iza le miantso? Ay, mbola eo aminao ihany ny vitana manalokaloka asa na ovovaly satria ekaliza ye mifangaro ao daholo mifangaro ao de ohatrany hoe tirasy de zay voasarika zay le vitana. Fantanina voalohany ary prénom du jour izy anaranaiza nyresantsika tamin'n'ity anio ity. Ozon. Marina izay raha nisy fampianarana kely teo nataotsika zay mbola tsy hainery lanto mihitsy ny taloha dia ino izay fampianarana izay? Manao dia efa mahay ve ianao io? Ay ve nahaitsika tany ampianarana e. Mahafinaritra izany. Mahafinaritra izany. Fantaniana farany ary dia aza disoina intsony amin'ny firy avy ny mandeha ny dokavarotra eto amin'ny Cool TV. Aza disoina intsony. Eto amin'ny Socool. Misy telo izy ireo. Ve ahoana? Dia ho fay kely indray raha ohatra hoe disona ianao ilay farango. Tsy ianao ihany ilay izy teo le ny anankiray farany diso. Dia ho faina fotsiny atao mandeha lozika e. Ampiasaina kely indray aloha ny lozika. Ahoana moa ny itenenanao farafaly tsy ary amin'ny amin'ny firy voalohany andao tompontsika voalohany. Amin'ny firy voalohany. Hey, na de logique de chez lui, c'est bien. Alors, on commence à la dame tanana de nous. On a la masse. Ara pena je de mazulu comme ta pio en bas bas kia wa fal pe mignon ya rakata mnal an de mazulu kau as na jwa lena ni tiki na reu ni carte bon carte bon mon mon na reu am ni ao amin'ny aty amin'ny Cool TV moa izany andro dika exomagela ny latsinaina hatramin'ny zoma amin'ny valora sasany hatramin'ny roambinifolora atoandro. Latsinaina hatramin'ny zoma valora sasany hatramin'ny roambinifolora atoandro ny fakanareo an'izay a. Misy madama tsara tare izay eo amin'ny akeo eo izy no mandray anareo. Manomboka amin'ny volana janoary kosasika no mikotrany. Mankasitraka antsika ary nandray anjary mbola misy ny lalao rapitso raha ohatra ka tsy tafiditra ianao tamin'ny ity anio ity a. Toy ny efa fantatrao a dia amin'ny fito a, amin'ny fito ora sasany a, amin'ny valoro izao ka naraka ny dokavarotra antsika miverina eto ihany zareo vaveo mbola ho avy ny phrase du jour a sy ny vazo milay be sur. Présente Mon Gamania Festival.